main main lah main ah main Eva mandeti Eva num kti ya kayak tim tatara le kameran sun dia untuk ambience ini tim isu rift pelti sana kamera sana dia untuk ambience ah Rifta, pe fuce ne notil tipa ena te na cosa ne sana. Ce ko in san? Ma en fa ma fem se. Ne. Ce ce sa san?
Eny ary efa tomomana moa ny feo dia miarabatsika na tokantrano any amin'ity latolakandro ity baolina kitra eo na ny izy disiple zay miona amin'ny ekipa ny sokafo efa mitarity aza misy arareora aloha ny ekipa manao akanjo mena amin'ny sary rehefa nisy ny baolina maty voatsela kory izay ety misikanjany baipasy moa sika amin'ity alahady tolakandro ity no mainga ny sary sy ny feo manao akanjo mena zay teo ny ekipa ny disiple ary manga kosa ny ekipa ny sokafo vaty amin'ny baipasy dia raha ny finambosy azy moa zany dia mbola ekipan'ny disiple dia Stefana no mpianjatoka azo aty vara kosa misany julio volonarana kavanana lahatra aminy eo imanga ifazel ary imena aopona kosa misany rija imando ary tojo reo zany aloha nirakiraka mana ekipan'ny disiple amin'ny tiandro an'ity ny mpanafitra dia misy any ralaina asexa ary asina manekipan'ny kommune kosa dia ahitanandry aina ny mpianjatokazo ny fiarovatena misy any tsila ilalanina i mamy ary roby ampovoanitsy azy misy any blanc misy any balo ihany ko ahitanany rabia tafita ary posy ny mpanafitra dia iagazia zany aloha manekipan'ny kommune amin'ity androany ity efa mitarika amin'ny isa ainy ohatra aloha atreto ny ekipan'ny disiple ety amin'ny kanjany baipasy asa no mbola ry amin'ry mena ry mandravara avao aloha izy dia mivoaka ho corner corner faharoa zany aloha amin'ity androandroany ity tazana ety antso moa aloha androany amin'izao tolakandro zao ny mpanazaran'ny Barea Madagasikara ndre mato Nicolas Dupuis mizery baolina amin'ity andro tolakandro anio ity mijerijery zay mety azo atao aloha amretoretolasy mitafy tsy fanafiana aloha ao dia matamata tsy maty tsy maty ka voaka konera fandrohany ray minitra fa sivy sika olo manafy dia manafy ny ekipan'ny disiple aloha atreto zay fa mitarika amin'ny isa irainy ohatra baolina tany aminitra fahevara tany hoany izy iny iny loha ilay konera teo iny zany aloha arahantsika tamin'ny sary teo zay tsy maty fa nivoaka ny tsatokazo dia konera varia amin'ny ilany aka vy ary efa lasany corner miakatra tsara mihitsy aloha dia corner mivoaka ho dégagement ho gol sa tosy voaka ho tosy tosany ekipan'ny kommune ny corner
minitra fa folo sika zao mitarika hatrany amin'ny isa rainoatra ny ekipan'ny disipla amin'ny tolakandro ity izay manao akanjo mena midorehitra ambony ambany raba le fanafina aloha raha ny fitarova tena dia tandremo zany voka corner indray corner fanotelo sahady aloha ho an'ny ekipan'ny disipla zay maniry dia maniry corner amin'ny vatany aty amin'ny ilany aka vandana aty zany corner izany de miantsika aloha ny corner hotakanny izy zany aloha lasa ny corner dia miverina corner reo corner indray aloha zany hoe corner efatra zay tazany dimy minitra aloha ho an'ny ekipan'ny jusqu'à foot ho an'ny ekipan'ny disciple zay maniry dia maniry amin'izao raha tolakandro lasa ny corner aloha tsara mihitsy aloha de maty namontena zany maty ho azy lay baolina riavana roa ho an'ny disciple aona ny jusqu'à foot baolina kitanitanina ngeny zany e tsisy ny kasa zany isy ny kasa aloha fa de miantsika ny sary fa de maty ny baolina mikobana sady fandroany ny masony anatiny ndray aina iny la corner iny tena tsisy mikasika tena tsisy mikasika any hoe corner direct maty avy hatrany poteau miditra ary dia tsisy nyina zao atao fa dia mitarika mazava amin'ny isa roa no aotra sahady ny ekipany disciple amin'ity laha tolakandro ity corner zay nidakana izy zao aloha fa tsy tahatsika larany mpanaka ny baolina teo fa de efa maty aloha ny baolina roa sahady roa no ohatra vao minitra faharay ambin'ny folo sika aloha aty amin'ny bypass elzako amin'ny stadium aty amin'ny agasi aty misy fahatsoana atao misy fahatsoana atao dia mahazo kofra ndraiky ekipan'ny disciple enjakenjana amin'ny miandriny isoka foty ry avana enjakenjana efa lasa aloha ny baolina aty amin'ny fazela aty any alohany dia any amin'ny aina avy hatrany iaina zay nanao karazana tamin'ny baolina voalohany koa nefa hatsoana ihany e satria nanao contrôle izy nefa ny nisy ny pression dia lasa fanafiana ho an'ny ekipa disciple moa zay baolina voalohany zay aloha fa de lasa ny baolina ao amin'ny tafita rava ho azy le baolina de tonga aty amin'ny mando aty tia rava zatsy rava ty amin'ny julio de miverina ary amin'ny manga manga de ary amin'ny fazela fazela miakana moramora ao amin'ny ri zao dia mbola tsy very aloha aty amin'ny stefana aty amin'ny manga manga tady anry rija ho ampivonikany zao aloha aty amin'ny lalaina tsia ao amin'ny mando miakatra dia rava le baolina aloha aty amin'ny blanc aty indray dia ao ampivonikany zao misy fahatsoana voadona tao tafita dia mahazo couvrant eo amin'ny ampivonikany zao mihitsy ny ekipa nisoka foty zay efa voatery aloha hitady baolina roa farafaratsiny ma aty amin'ny blanc mandefa ary amin'ny mamy ary aloha mandatsaka ho aloha ao de lohanyre fazela aloha mamoaka ny baolina moramora fotsiny defa ty amin'ny lalaina de na manao fahatsona koa lalaina aloha manao fahatsona lalaina lasa aloha ny baolina de tatratra ndry manga mahazo an'izany de aty amin'ny julio de miverinao amin'ny manga ihany aty amin'ny julio e misy inona indray aloha misy kirovengapy tsara misy fahatsoana sa hoana aloha fa dia miato ny lalao sa hovaina ny baolina tsy ampirivotra ny baolina de hovaina aloha ny baolina zany balatera de efa lasa ny baolina satria tsy voaka izy teo aty amin'ny manga vady ary amin'ny fazela mandefa ary amin'ny menina zay mena volany tsy olany ambony kianja eo amin'ny tojo zao andeha matara misy telo aty tsy mety ny tonta de rava ho azy indray aloha
Lasa ndray loha. Aty amin'ny tafita. Tafita sasa tafita iny fa I posy, posy. Posy ihany aloha. Dia tonga ao amin'ny roby. Matatsaka ao voalohany dia tsirafa. Zay vao rava ilay baolina dia paty amin'ny manga ndray. Manga mandaka be aloha any. Dia mivoaka ho tosy eo amin'ny linia mediana eo ny baolina ho atsipin'ny lalaina. Tsy lalaina fa I Julio. Julio nandripin'ny tosy ho an'ny ekipan'ny disciple FC. Efa mitaritra amin'ny saroana ohatra aloha hatreto indrindra fa dimy ambin'ny folo isika. Lasa ny fanafihana mbola tsirava aloha. Dia bord de mansara mihitsy dia matatsaka ampovoanao. Mbola mailantsolo ny tongotry tsira sa izany mamoaka ny baolina aty amin'ny sisiny aty mbola tsirava fanafihana aloha. Manao karazana virgule kely izany fa saingy tsy retina aloha izy dia rava ho azy. Aty amin'ny Julio. Tonga aty amin'ny manga. Dia eo amin'ny ritsa. Verina aty amin'ny manga ihany. Julio. Verina lavitra be aty amin'ny manga. Tonga aty amin'ny Stefanina mihitsy ny baolina riavana. Stefanina dia ary amin'ny Fazel. Fazel manome any mena. Tsy mena fa ritsa. Dia misy fahadisoana. Eo ambany masony jiaby tsara eo fahadisoana. Mbola fampitandremana ambava aloha hatreto. Ino lay sary na tonga ny fahadisoana teo aloha. Izay izany miakatra ambony dia ambony izany aloha manao fahadisoana fa dia ohatran'ry rabia izany a. Ny baolina dia efa aty amin'ny roby aty dia ao amin'ny tsela. Ary amin'ny lalanina. Lalanina. Mandaka ny alohany aloha. Dia efa aty amin'ny fazaelina avy hatrany indray. Tonga aty amin'ny Stefanina. Stefanina mandaka ny alohany. Dia karaha golo golo. Any Stefanina tonga ary amin'ny aina. Dia aina mandeha baolina ao amin'ny lalàna sa tsila aloha. Dia efa miakatra ao amin'ny baloha ao. Dia verina ary amin'ny lalàna ihany. Lalàna. Dia ao amin'ny baloha ihany tsy mety ny tolotra. Rava ho azy. Falim-panafihana angana-daingana ny ekipan'ny disciple mandaka zao ana. Mandaka dia any ampelatanan'ny aina. Daka somary ekrase ela izy dia tsy latsy maty. Efa aty amin'ny roby ny baolina. Roby. Izy rery. Tsisy ninona ompy tsara mandeha amin'ny baolina. Aty amin'ny blanc. Dia ao amin'ny rabia. Tsara aloha zany rehetra samy tsara fa voaka ho golina fotsiny. Voaka ho golina. Minitra fa fetam-pirenena folo isika. Roa ho an'ny ekipan'ny disciple FC. Aotra ho an'ny ekipan'ny Uska Foot. Ny baolina voalohany tany amin'ny fahatelo tany hoany. Ny faharoa kosa tany amin'ny fahatelo ambin'ny folo tany hoany. Mahatonga ny isa roa no ohatra aloha hatreto. Aty amin'ny kianja mety Jiko Plus Stadium Bypass. Aty amin'ny Julio ny baolina. Mamerina lavitra be ry amin'ny Stefan Julio aloha. Dia Stefan mamea Fazel. Fazel miakatra moramora aloha. Ny vokatra farany moa tamin'ny heriny anio dia tany fianarantsoatany ekipan'ny disciple FC. Ny aona tamin'ny ekipan'ny FC Lakaka. Ary resy tamin'ny telo ohatra tamin'izay fotoana izay. Zany hoe mezaka izy amin'ny manarina zany izay fa voazana tamin'ny alady heriny anio izay. Rehefa nibata izay fa resena telo no ohatra tamin'ny fianarantso izay. Ny aona tamin'ny ekipan'ny Lakaka FC tamin'izay fotoana izay. Dia aty amin'ny blanc no baolina ho an'ny ekipan'ny Uska Foot. Dia aty amin'ny tsila. Tsila ampovoan-kianja ao amin'ny baloha. Lasa aloha mbola tsy rava. Rava amin'izay tao amin'ny mena tao. Tonga ary amin'ny Stefanina indray. Aty amin'ny manga. Merina kely ao amin'ny Fazel ihany. Tsy Fazel iny fa iritsa, iritsa. Dia miverina aty amin'ny manga indray aloha. Taiza tsy maika amin'ny mando dia izay vao taka bihan'ny manga ny aloha any. Dia tongotry tsila amin'ny mason'ny baolina moramora fotsiny. Any amin'ny mena tsirafa. Ary amin'ny baloha re zay rabia. Misy fahadisoana ondy ampitsara. Mahazo koufran ny ekipan'ny Uska Foot tao takan'ny blanc zany no maître artificien. Zany hoe izy avokoa mataka ny baolina raha vao kody piarete ho an'ny ekipan'ny Uska Foot loha hatreto. Sady ny blanc moa sady kapitaine d'ekipa ny tsoa ny ekipan'ny commune amin'ny filalaovan'io ity larana fahavalo ny lehilahy. Lasa ny averina sa ahoana? Averina sa nisy kirokany jiaby tsara?
Fa foka le bola no zava dia tsefa kazo ny ambony tsanja va dia dia kazo maokolana ndray dia kazo maokolana ho an'i Stefan na tia amin'ny manga mandefa amin'ny mando sai ritsa lasa lono tona dia amin'ny asina ry sai meny ny aloha mandatsaka sa mandaka dia mitona amina mangamanga izany dia venareo vonin'ny tsanja ao valpanafiana aty amin'ny tafita mandefa aty amin'ny rabiasa ka tsika tsika tontolo dia rava ho azy miakatra ihany koa aloha Stefano mamoaka ny baolina otosy voka otosy ato amin'ny liny mediany eto atsipin'ny rabe rabe eo amin'ny rabe any mandefa any amin'ny agasi any aloha dia tsy azo ilay baolina dia ao amin'ny ritsa ritsa somary botabota kely ilay lafi nitanitana kely any koa ary amin'ny mena mena dia ao amin'ny ritsa rava ilay tolotra dia aty amin'ny posy aty indray dia aty amin'ny tafita tsy afaka tafita azo zilo ny baolina dia niakatra moramora indray aloha ny ekipan'ny disciple fc dia ambony ny tongotra kosa e ambony dia ambony ny tongotra dia misy fahatsoana hoe ampitsara mahazo couffrant mahazo couffrant efa lasa ny baolina ho an'ny ekipan'ny commune ary amin'ny rabiary dia ampivoan'ny tianjao mandaka dia mivoaka ny tsatokazo ny Stefan zany daka somary tsy ampy faharesentahatra zany aloha dia mbola da mijanona oroa no ohatra trany noho ny vokatra hatreto aty amin'ny kianjany eljocoplus stadium bypas mitarika ny ekipan'ny disciple fc manao akanjo mena amin'ny sary manafy ny avyaty ilan'ny akavia mankany amin'ny akavanana aty amin'ny julion baolina dia amin'ny manga takabeany manga le aty aloha aty aloha dia tongotra mangamanga tongotra tsila moka ny baolina otosy dia toso atsipin'ny julio hatrany julio dia mandeva kely aty aloha aty aloha dia ahoana tsy very taty amin'ny mando aty ampivoan'ny tianjao tsara zany tolo zany aloha mbola tsirava mandaka makasary ihany koa iaina makasary iaina mbola tsy voaka amin'ny baolina aloha dia avelany ivoaka amin'izay corner corner maromaro zay ho an'ny disciple fc aloha fa dia tsara ilay daka fa tsara ihany koa aloha ny fakany aina sa fakany aina sary nakany iny baolina iny corner ho takany julio petit corner tsaky andrela mandatsaka fandrohany indray aloha dia ahoana loha tola tamina tsy valamisa ahoana zany baolina mbola tsara fa aloha loha mafandrohany dia alainy aina indray azo ny aina soma tsara manafitra dia manafitra ny ekipan'ny disciple fc aloha tao anatin'izay telo amby roapolo mitra anany baolina lao zay efa natafahitra baolina roa izy ary efa maromarany ko aloha ny occasion de but noentiny tao amin'ny tsatoka azo ny aina tao tamin'ity fidirana voalohany ity aty amin'ny blanc baolina ho an'ny ekipan'ny sokafoty blanc tady andry roby aty aloha aty takany roby ao aloha ao centrasa ahoana dia avelan'ny mena andeha centrasy fandrohany any dia tsisy mahazo dia aty amin'ny roby zay za tsia aty amin'ny lalaina lalaina dia efa aty amin'ny mando aty mando mando miakana moramora any aloha dia mamboa mandora mitafina bola iny ohatra tsy mando dia rava ho azy la baolina aty amin'ny tafita manome any izy any aloha fa dia rava lay tolotra tsisy vokatra dia afaka ndray nozy manantany aloha ekipan'ny disciple fc dia misy fahatsoana misy fahatsoana ondyampitsara zany hoe couffrant ho an'ny ekipan'ny uska foty iblanc hatrany loha sa tsya tsy iblanc tsony ve sa mbola iblanc ihany aloha nataka ny couffrant iny loha iblanc larana fahavalo tazatsika amin'ny sary iny e ny miandry aloha sika izay couffrant izay minitra fa efatra amby roapolo mbola roa no ohatra hatrany ny isa eny amin'ny solaitra be ohatrany mamo nao a mamo sy blanc blanc nataka ny baolina lasa nataka ny blanc akara tsara misy aloha dia lohany mena mandaka tsy mety koa ny daka aloha mbola tsy very mandaka dia orjeu orjeu lasa lohan'ny baolina ny mpanafitra dia mahazo orjeu i Stefana efa ty amin'ny manga aty miakatra moramora manga
Aty amin'ny Julio. Julio. Very nice ball Julio dia varaba tao amin'ny rope tao. Plan. Dan amin'ny palo. Plan. Takan plan ny loana loa, tsara ny tota botao Jorge. Lasa I akasy. Na akasy dia loa. Herna kely ao amin'ny rapia. Dia very nice plan. Dia rehefa ny plan moramora ry amin'ny izy ina loa dia bola tsy rava tolotra loa. Loa na mpiandry fotolarana ao amin'ny plan ihany dia tongotry mena. Eto izany dia misy plan dia misy mena. Plan ho an'ny ekipa ny osika foto kapitaine d'ekipa. Mena kosa dia fotolarana akavia ho an'ny ekipa ny disciple FC. Dia ao amin'ny boribosatra aloha ny baolina dia amin'ny plan aty indray. Misy coffrant eo ambany maso ny ampitsara eo izany coffrant izany aloha. Dia mahazo coffrant ny ekipa ny commune urbaine Antananarivo andrenivohitra. Commune urbaine jusqu'à foot Vodakany blanc lasan'ny coffrant blanc voalohany indray aloha fady andry akasy sy ny tariny. Dia tsy azony akasy fa tongotry retsy. Dia manao tsindry any tsolo dia paro dia mahazo tosy ny ekipa ny disciple. I palona nao ny namoaka ny balao tosy tao lasa ny tsipitosy ny Julio. Aty amin'ny lalaina lalaina dia lohan'ry Julio langalanga aloha zany baolina zany e langalanga fa dia voaka ho tosy indray. Tosy ho an'ny Julio hatrany lasany tosy dia ohatrany voaka ho azy navelany voaka fotsiny ny baolina. Efa ary amin'ny plan ary indray miakatra moramory plan ny kianja ao mandatsaka telo aty mamaty amoa zany tena marina tsara nytolotra. Aty amin'ny robe mandatsaka ao pivoan'ny kianja ao robe totondro be an'ny Stéphane ao amin'ny ritsy mando lalaina lalaina ihany tsara no tolotra fahadisoana onja aby tsara misy fahadisoana. Efa ary amin'ny Stéphane ary aloha ny baolina. Eta ka Stéphane ary aloha any. Miezaka manafy ny ekipa disciple aloha. Mbola aty amin'ny tany avokoa izany baolina izany no mitsanga dia tonga aty amin'ny Julio aty. Julio fotolarana akavanana. Mandefa ao amin'ny mando mando Julio. Dia rava sa tsy rava toto amin'ny rabia tao aty amin'ny ritsy lalaina lalaina domando mandefa aty amin'ny Julio aty fotolarana miakatra ambony dia ambony dia ogol voaka ogol eo amin'ny faritry ny dimy hetana sivapolo zany baolina izany. Ary amin'ny lalanina reny baolina fotolarana apivoany somary ary amin'ny akavanana ary akavia akavanana lasa aloha ndaka lalanina dia lohany ry fazela mahazony baolina. Miezaka manafy ny ekipa ny commune aloha mitady an'ilay vaholana mba hahafana mamisa mampihena anisa loha dia any ambony tsy valakazo voaka ho gol tsara ilay fanafihana saingy mbola taony zanahary baolina. Niaro an'i Stéphane iny ilay sary iny lohany tafity iny e tête plongeante zany hoe loha mitsoraka saingy mbola tsy azo. Dia ary amin'ny fazel ary amin'ny mena miakatra moramora ary amin'ny asina ary mety nambany dia ambany e tao amin'ny mena tao dia voaka ho tosiny baolina aloha tsara ny iny fanafiana teo iny saingy mbola tsy maty e. Efa nandrilika I tafita nitsoraka an'ilay baolina tamin'ny lohany saingy tsy azony azony fa tsy maty nivoaka nytsatoka azo zany hoe tsy kadre ilay izy. Any amin'ny mena indray ny baolina ka amin'ny disciple FC mena mandeha fa moramora ary amin'ny asina re ao pivoan'ny kianja ao dia any mivoaka ho gol
Tekas mau gol lawan Yaina. Lazan takap bola Yaina. Ana mbunyana lo. Tim luar mena-mena san. Tunggu tiap ni. La lain Yaina lo hisir. Mamer na lafta biar iam ni Stefan. Met sana ni satim parti sana runu wata lo atetu. Ana mfazel. Tunggu tiap ni mena. Mena tiap ni tuts. Fena ni mena yan. Tunggu tiap ni Stefan natinai. Miza kama mes Facebook ane kepan disiplin life selu. Sati mandan dera yani. Takap pia Stefan sawon. Saya takap pia Stefan dan dia seks ane luan. Tiap ni blond ane raba Stefan fena blond. Larana fafal. Tiap ni rabi. Tiap ni blond yan. Blond kapten tikipa ni suka foot. Raba tau le bola. Fal panah fena ane kepan ni disiplin. Lasa maranta lotra tulta tem foka wo kola futsen foka wo kola futsen ne trava racham tel pulsecha mulam tarcha amni isaru nuota tan ne kipan ne disipla fc amtilala wo yete miona amni uska foot atomni conference suite amuzan nu ifapchatuka ireto kipa rotuta ireto ni konferensi itu saya tak absolut dia antara kasakan ni kipan ni ayah dia macan ran ni filaran mereka penlu no cerita tentang saya antru timi si yen timi antru timi voluan ni isai masuk dekat semua kol landai lu Stefan nanti apa dia ni mangga akan murah mangga dia awam ni mondo dia tunggu dia ni Julio Sanuere apa dia cerita le bol di sembari mitungila na hati dia ni irannya kafanan chance. Wan ekipa ni disiplin FC zanwe, ati zan tena mega ni kana fiena. Wan ekipa ni disiplin luar jatu. Tahun atas saya ruam telpon menjadi followan saya. Anu ati amri Mangga, Julio, Mando, lainnya tanya lu. Tiawam ni nasi ya seksa. Cara fakam bola kulon atau ni lalan. Dari amni cila. Saya mame, langga nya luan lu. Timena masun bola tapi mena jam Stefana. Men Stefan namena yana lu saran fa resa bol men nala tanam seus men o pon chanzo e rafa wazi awona saran tula chorje ati amni tafita dia maju tus natsinap mas tuso ne kepani yuska foot ai cornera takanzurn sana lu takanzurn ni utakan di pelawatan sesat di kapten di kipa asal lu na uon di corneran di pelawat ini lasan di corneran pelaw yang kalah sana mesti si sema asal lu bati ya raf si lasan dah lu fal panah fiel nanti amni yang asek sati dia mis kufra nana fal tu ntau ipalu revanaka ani irit ini sai asex lara pasi berpul panafca wali kipan ni disipla FC dia mas fa tsuna utakan ni manga se manoka kanzumen padandri fazel lari abat jari nyaka nomor nomor ni limet anno te fiena kela tiam ni riza padani asex sa izina lo dia mula sarava tiam la laina is rer tiam ni asex te rero tiam ni julio. Hier nak elat yang ni mangga, dia tunggu hari yang ni Stefan dari dahulu. Hier nak yang ni mangga kan, takap yang mangga. Boleh sih fokus utus. Wajib pun ni Robi. Tandem zan faham pun, zan lupa tak curhat saja. Misi kufron sahun unjap cara kufron. Mas fad suna tahu i Robi pun ekipan ni suka foot. Sandiri tafita jadi nampol letet pelos waktu tu. Saya cina tunggal di seurun res. Saya cahu sih jadi semata pun bola di jam sana urun wacan. Riam ni lalan. Tunggal riam ni mami. Yang kata muda riam di rapiari. Dia wana. Misi fatsun aku sahun jab cara.
Eo manoloana ny faritry ny enina ambe folo metatra eo no misy an'izay fahatsoana izay ho any akepan'ny Euskafot somary ary amin'ny ilan'ny akavanany fanafihana ary de zay zany vao tsy blantsona taka ny baolina satria io blan io larana fahavalo io aloha eo fa dia ohatrany hoe tafita zany zay mamy no miantra anao ho any akepan'ny commune urbaine Antananarivo aloha amin'ity conférence teo dakany tongotra akave zany hoe rentrant zany lasa ny conférant aka sara mihitsy de lohana tafalohana fa zel daka tsopahajy hafahafa zany aloha de iza makambola aty amin'ny mamy mamy mamerina kely eo amin'ny balo balo de ary amin'ny robery zany zany mamy mbatatebatate ray mamy aloha rava le fanafiana fa de ny asaisa olo ao asaisa rery mandaka de ahoana mbola tsy very aloha baolina asaisa ihany de avela ny asaisa tsy avela ny baolina aloha izy rery ray roa tsy tsory zao fa ahoana tsy maty mbola ny tiandro vodilaharana atao fiarovatena hoan'ny ekipan'ny Euskafoty fa saika ratsy iny saika ratsy eny fanafiana nentin'ny asaisa de mihina aloha dia mbola soa ihany mailo de mailo ry lalalina siritsila tao fara tao fa raha zany ge de telo no ohatra be zao hoe mety ho hafahafa ihany zany izy zany aloha fa zany tokoa no mitranga efa ty amin'ny agaze e blanc aty amin'ny roby aty amin'ny agaze hatrany agaze de vernon blanc blanc ary amin'ny lalalina ry miakatra moramo de voarava le fanafiana miakatra moramora aloha mbola tsy rava le baolina fa rava am'izay zay vao manafiana ndraiky fandisible fi amin'ny manteau de ary amin'ny mena verina kely aty amin'ny fazelna aty zany de eo amin'ny tojo verina ary amin'ny fazelna ndray ary amin'ny stefana taka be any stefana any amin'ny mena mena de eo amin'ny tojo changement tojo aty amin'ny julio aty tsara be ny totra aloha julio mandefa amin'ny asexa lasa asexa rery santra ho aloha de any amin'ny aina avy hatrany iaina no maka ny baolina mora fotsiny amin'ny tanany de efa mandefa amin'ny tsela taka be analohany aloha dia averiny ry fazelna ho any amin'ry stefana aty amin'ny manga de ao amin'ny ritsy any amin'ny mena verina ary amin'ny stefana de amin'ny fazelna miakatra moramora am'izay aloha ny akepan'ny disipla azakazaka raha atosika aty aloha aty de ahoana makamaka bana aloha de mbola tsy mandaka zay vao mandaka de aty amin'ny ritsa daka be any ritsa de any ampilatanan'ny aina avy atrany efa aty amin'ny blanc aty indray de vary amin'ny balo blanc aty amin'ny roby donc blanc blanc tatany roby atelo atelo tsara ny tolotra roby mandasaka ampovoanao dia tsisy mahazo aloha zany baolina zany fa dia tongotry fazelna de any amin'ny mena lasa ndray aloha ilalaina lasa lalaina aty amin'ny julio aty de mandaka za hoana mandaka de avoaka corner
Kau corner ah? Ini lah takkan tu kan? Takkan di asexis tu bah dia lalanda nunts fana tau eh? Mana usur nanya ini mici lalanda lu? Anak anda ni ponda cufat? Tu kan? Lasa ni santai saja walu. Dia foka futsal ni, foka wokol. Dia lasa nun bola riam ni lalanda ni. Dia mende cil, cila. Dari mende mameri. Jom pelong. Nita bayi fakul si jam tar setan yang misa rurut ni kipan ni disiplah. Tanrem sana lo, mentaga dia awan. Semat. Siawan satu kasu tim foka wakon la fusen. Infana fiena nita kipan ni suka foot tewin lo. Tanya mne zisteo tafita tafita mesti ne. Takkan tafita sangi perti file. Samin cuba nanya latfa kani filan. Tim kot sana ibu sama tenu pati. Am chana urunu cacan ni ni senam cacapi. Tanre ibu sana fiend dari pol. Maka maka panalo. Dia ane am Stefan mafia chan dari sam pol san. Mando. Tahu tahu tuh tuh tuh. Fiend am ni mando yani. Pun cang solo. Ada tiap ni, tapi tadi sa tiap ni, Miss Fatsun, Miss Fatsun, foto natau, ipusi. Wanita kita ni suka foto saat kalau sama virtualo. Wanisin, pelajar nama orang pun sun, silio sun saya mang. Asalun asun, nasi asun, sarva. Ini le sarin, le faham sunatyo. Sulio zane, sulio nu karsa mafto. Lara nafa rupu pul sarin, lara nafa fulu. Rafa fulu istilah lain sarin. Nu karsa mafu. Kufran yom ni falam bi rupu puloi. Tiap rupu pul meter yom yang terkasih ni Stefan. Tiap plan dah lulu meter nau. Antakan ni kufran. Efa awen kuli ini tu nama nekipan ni, disiplin lah misalnya dah lainna, tutsu, tahu nama fikuri mena, efa dah lu, ni manta keruvan, nasangan ni Justin now, kufra yom ni tim yang beropolu meter cagoy, sumari misalnya kerja ni iranya kah, via wan fanafian, nekipan ni uska foto isan, kufra isan tu takkan ni plan, am tungsa akafana na, lasan ni kufra. Tiada perdana Stefan nak kacan. Cara apa campi, campiri, camp force, camp tazak. Dia asun ni Stefan nombor afus ni. Stefan bateri tiba utap saya tiba tirna fuluan itu lo. Bulam tarca, amni Isa ru, nuau kacan, nikipan ni, disiplin FC. Itu amni cian sani bypass, tajam risiko plus. Misi tung cambun, cambun yang cuci ansa, wana lu jap cara. Masuk kufran dah lo, masuk kufran dah lo. Ekipan ni uska foot ni bola i plan macam ni. Dakar ni sani kufran, sani semua lap tapt. Ewam ni Eva Paul meter terus sani kufran sani lo. Final nine lah, dia nama arn. Lasa ni kufran, Dakar pe. Tianam Stefan stay touch match. Dakar ni mami still, Dakar ni mami. Takkan biar ni Stefan dan Luan. Tadi dia seks. Ya melatan celu. Tunggu tiap ni Robi, Robi, Rob. Tiap nak kira om ni Cil, Cila, tiap om ni Palu. Takkan biar Luan ni tadi ni kakak sisi rapialu. Percaya tiap om ni pelang pol, pelang, pelang. Mesti om berbual tiap ni Mai Mary.
Virno, Blanyan. Di menurun bola dia miss Fatsun awun jawab besar. Miss Fatsun awun jawab besar. Kufran Indai. Mereka pani Yuskafut. Uzakani Blan. Sekian dia lang Kufran. Dan Luwani. Anda sakat di mas corner. Corner para para tiap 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 Luwani telu. Satria ya dia fa uftapsa Rani Timi ambe fa pulutra voluwa dalu Miantsika hoe firy iny fahitsangana firy ny safanapiny tazay betolo dia 3 minitra aloha izany izay fitora fanapiny izay 3 minitra tazitsika amin'ny sarany tio dia dia kasoma ho kolla ho an'ny Stefan aloha Paul Zany hoe mety janona amin'izao aloha ny vokatra raha fandehan'ny baolina satria efa karazany miaroaro tena ihany aloha ny ekipa Disciple FC hatreto tsy dia manafika betsony aloha izy fa dia mitazona ny baolina aty amin'ny taniny ohatra amin'izany izao dia naveriny Julio sa i manga ary amin'ny Stefan ny baolina dia ao amin'ny manga ihany tsy haiko moa dia efa loha ao ao amin'ny Mando Mando miakatra moramora Mando izy rery azakazaka raha atosika ho an'ny Mando rery dia mandeha ry amin'ny mena ry mena ambony mena mandatsaka dia tsy afaka koa ilay baolina ny mena tapitra ny fidirana voalohany mitarika amin'ny isa roa no ohatra ny ekipan'ny Disipla FC ny baolina voalohany dia tany amin'ny fahatelo tany hoany rehefa nisy ny tsy ny fahombiazan'ny aina tamin'ny fanjakam-baolina dia maty ny faharoa dia corner direct no takan'ny Julio angamba izy iny mahatonga ny isa oro no ohatra amin'ity fidirana voalohany ity iato kely isika dia miverina amin'ny fidirana faharoa iny ilay baolina voalohany iny ilay fahatsoany aina teo dia i Mando no nahafatany baolina ho an'ny ekipan'ny Disciple FC ny baolina voalohany teo iny ilay fahatsoany Mando iny dia Kazimo raha teo ho fiteny azy na tonga ny isa o raha no ohatra ny baolina faharoa kosa dia corner direct totakany Ritsa mahatonga ny isa oro no ohatra iato kely sika dia verina aty amin'ny bypass stadion ekstrapolisy fidirana faharoa
Efenta mayen vela le fenta.
Ny voka aloha zany marina fahaenina manisoka foot satria izy akory fa itsila dia niditra iteo efa miverina ety amin'ny kianjan'ny bypass tsika amin'ny fidirana faharoa eo amin'ny fionan'ny isoka foot sy ny disciple FC isoka foot izay manao akanjo manga manafika avy aty amin'ny ilan'ny akavia mankany amin'ny akavanana amin'ny fitirina faharoa ity ny mifamolotra zay kosa zany ekipan'ny disciple FC zany avy aty amin'ny akavanana mankany amin'ny akavia izay mitarika amin'ny isa aloha roa no ohatra hatrany ny baolina voalohany dia matin'ny mando nitra fahatelo ny baolina faharoa kosa dia corner direct hodakan'ny ritsa mana ekipan'ny disciple FC tamin'ny fitirina voalohany lasa aloha ny ekipan'ny isoka foot dia maka dia maka ary mail dia mailan'ny tsolo moka ny baolina tao ry fazela sy ry manga dia tosy mahazo tosy ny ekipan'ny isoka foot atsipin'ny rabia rabia dia verina aty amin'ny lalanina lalanina dia tsy ny ahitany koa ny tolotra dia raha vao miritsa ritsa takabena lohany tady an'ry asex tsy asex ka raha iasina iny iasina aty amin'ny tojo aty herina kely aty amin'ny ritsa raba tao mando tao le baolina aloha dia efa ry amin'ny lalanina mamerina baolina ry amin'ny aina iaina mandeha efa kely aloha de azo sa tsy azo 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 soma tsara tary amin'ny roby tary takabe an'ny roby any alohany e dia voaka ny moramora fotsiny aloha fany ekipany disciple de raha fandray lasa ndray aloha ary amin'ny posy ary azakazaka be mivoaka ihany koa tonga soma tsara i stefanina maka ny baolina tamin'iny fanafiana iny misy fahadosoana ndray misy fahadosoana indray aloha tao onjaby tsara eny any keo no bombo mavo aloha hoanisa hoan'ny tafita laharana fahafito ambin'ny folo hoanisoka foty no na azo ny karatra mavo teo tamin'ity fidirana faharoa ety tafita zay irakiraka meneur de jeu laharana fahafolo zany poste dix ny toerana misy azy any ambony kianja hoan'ny ekipan'ny isoka foty na neuf et demi any keo ao arian'ny akasi ao ny toerany eny ambony kianja lasa bola ry amin'ny manga taka biany manga ny alohany azakazaka ihany koa ny centrage aloha dia aty amin'ny tongotry rabia ndray aloha rabia aty amin'ny tafita aty de lasa am'izay iakasi iakasi rery izy nera aloha de tsy afaka sa mandaka be am'izay de voaka ny tsatokazo akany blan corner kay
voadona le tanga de corner. Ie plan ihany andraka ny corner manika mpanisy ka foot. Miezaka mitady iny lay bony akasity eo iny. Ary dia antakany voadona marina ka. Voadona antongotra lalaina izy teo. De corner. Voalohany amin'ny fidirana faharoa teo manika mpanisy ka foot teo takany plan. Asa corner. Nagara sara misy no dia very antsefo ny fotsiny. Avelany mena ivoaka ho tosy. Otsipany mena ny tosy. Dia telo ho telo mitady andry larana vasivy asana. Dia rava tao ndray lo, dia ao amin'ny larana vafolo. Posy rava ndray le izy. Dia malasa ny bolary amin'ny Julio ary. Julio miakatra moramora. Zay mando, zay vo Julio. Fiverina kely. Tonga aty amin'ny tongotry manga aty. Dia fiverina aty amin'ny Stéphane. Tonga aty amin'ny Fazel. Fazel dia fiverina amin'ny Stéphane ihany. Fanolotolotra baolina moramora ny fiarovantena nika mpanisy kafoty ny disciple. Fiverina moramora ndray aloha. Dia tsara ny tolotra. Aty amin'ny Tojo. Miakatra moramora ary amin'ny Julio ary sy Mando. Miakatra voninkazo aloha. Tsara ny tolotra. Hors jeu. Hors jeu ianao ngiahy asex. Lasa aloha ianao. Dia hors jeu takany aina. Sa tsy aina fa aina ka? Aina no takany hors jeu. Lasa ny hors jeu. Ty amin'ny lalanina. Lalanina dia ty amin'ny Rabia, misy couvrant. Misy fahatsoana atao. Nataon'ny liasina. Fanovana mpilalao faharoa ho an'ny ekipan'ny Yusuka Foot. Mivoaka larana fahafolo i Posy. Mivoaka i Posy dia miditra kosa i Joary. Zany hoe efa rolo zany zay. Ny fanovana ho an'ny ekipan'ny Yusuka Foot efa nivoaka teo Itsila dia niditra i Teo ary farany teo kosa dia nivoaka i Posy dia niditra i Joary amin'ity fidirana faharoa ety. Corner ho takan'ny Rabi sady tafita aloha zany corner zany. Lasa ny corner aloha tsisy mahazo dia nivoaka ho Tosy. Ho atsipy mena ny Tosy. Tosy mena. Lazany Tosy mena. Daka be dia verina Tosy ihany. Lazany Tosy aloha mena. Tsara ny tolotra zao amin'ny Fazel. Daka be ny Fazel any alohany. Dia alohany ry Rabia. Lasa ndray aloha hiasina. Hiasina rery. Hiasina rery. Asoma tsara atao amin'ny balo. Misy fahatsoana kosa zany ataon'ry Ritsa be zany. Fahatsoany Ritsa. Fa tsy Ritsa fa i Tojo izy teo. Tojo. Dia lasa ny tolotra moramora. Aty amin'ny Joary. Plan. Tsisy ninaompo tsara. Misy ninaompo tsara. Fahatsoana. Fotoana atao ihany koa i Tafita. Dia i Plan. I Plan no andaka ny baolina. Lasa andaka baolin'ny Plan. Mamaty tsara mihitsy. Ary amin'ny Roby ary. Efa rava ndray zany aloha ao amin'ny Tojo. Mando. Lasa ny baolina. Misy fahatsoana. Saka paosy ny mpitsara. Karatra mavo. Iza no mahazo ny karatra mavo. Ny andro sika aloha fa dia i Balo no mahazo ny karatra mavo ny ekipan'ny Yusuka Foot lana fa dimy ambin'ny folo. Mbola tsabona ihany koa aloha ny fiarovantena ny mpanafitra sa fiaritena zany e ho an'ny disciple FC.
E miato kely losika satria mbola tsaponao e mando sai nifandona tamin'ny balote io dia tsy maintsy tsapona lo e mando nitrava telo amby dimapolo sika ino lay fanafiana teo minitra taka pelina tonga ny bola corner iny taka ny blanc dia nitombony lalaina teo corner ho an'ny ekipan'ny Yusuka Foot izy teo iny a fa eto aloha dia miato kely nareo satria dia tsabonao imando rehefa nifandona tamin'ny balo zay nahazo faritra mavanitra olo satria nanao fahatsonina tamin'ny fakambolina dia miezaka anitra olo manome ny toromarika ny mpanazatra rotota amin'ity anio ety iny lay sary iny natonga an'ilay fahavoazan'ny mando teo balony zay nitsoka dia nitsoka fana tsy afaka antsoka amin'ny fanapa-kevitry mpitsara na zanarizany azy alaza ny bolina aloha aty amin'ny fazel miakatra moramora aty amin'ny mena tsy mety faraisam-bolin'ny tsy mena fa iasina dia tosiny rabiana y atao amin'nyzoary to dia fary amin'ny blanc miakatra moramora blanc verina kely ary amin'ny lalanina re e blanc zay vao blanc zay vao tena lalanina narana fahatelo ndao ary miakata ny roany aloha sady an'ry rabia di couverture ny asina voaka ho tosy ho an'ny disciple fc zay mitarika rany aloha atreto amin'ny isa rono ohatra baolina roa tafiditra tamin'ny fidirana voalohany avokoa ny voalohany dia minitra fahatelo ary ny faharoa kosa dia minitra fahatelo ambin'ny folo lasa iasina miakata moramory asina mpivonitsyanjao dia amin'ny rita de aty amin'ny mena de mitady any lohany aloha mando azakazaka raha tosy mando aloha ampivoana iasina mandaka de maty ny bolina matiny iasina minitra fa dimy amy dimapolo tsara ny tolotra tsara ny herydalao telo ho an'ny disciple fc telo ho an'ny iasina aotra ho an'ny Yusuka Foot mazefatra ny isa nafaty bolina iasina zay mahatoky tena isy stefana ny tao ay isy aina ary dia nakalantsiro ny somatsara miandry ny sary sika aloha tamin'iny bolina matin'ny iasina teo iny mahatonga ny isa ho telo ny ohatra nitra fa dimy amy dimapolo sika io roa zao mazefatra ny isa tamin'ny heriny dia isa telo no aotra no nahalavo ny ekipa ny disipra fianaratsoa tamin'ny fc lakaka andro any kosa izy dia mandresy isa telo ohatra aloha atsreto vonjy maikatrany amin'ity fidirana faharoa ity lasana ny ekipa ny disiple aloha ampivoan'ny sansosiro fazelapasy ao mahazo corner mbola manafika hatrany tsy mahita vaaolana aloha iny lay bolina matin'ny asina teo iny plat du pied tsara de tsara telo an'ny asina telo an'ny disiple ohatra manisoka foty lasany corner zaka andrela ary amin'ny mena dia ao amin'ny mandaka be ndray dia namonjy valakaza aloha takany tojo iny savondanitra iny aloha entsakentsana ny vokatra aloha fa ny ekipan'ny Yusuka Foot mazefajefatra ty amin'ny mena de blanc miakana ambony de ambony de aty amin'ny iasina ihany aloha iasina makabolina tsisy nyny naompo tsara de ao amin'ny tojo rija tojo ihany anome any mena de verina amy tojo mena sy tojo ihany fanotrotrao da miasina lasanay asina aloha tsy afaky asina azo blan oatra hitandre amzany tolotra any aloha any amin'ny iaina zay vao manafy any ekipany Yusuka Foot aloha ao amin'ny balo say joary ka joary eny de misy fahadosoana couvran le bolina fahatelo teo avana dia matin'ny iasina
Mitra fa timi timi apolo. Saat ini mitra fa full om nih tirna faru. Lalu ini gimana disiplin lu? Mana fiatan? Taka peti. Matan Rai. Bola Matan Rai. Efatan uota pe sorry apa nesti. Matan la lain Rai bola. Mitra fa falom timi apulsic. Efatan uota. Lalain ini, lalain kami sih kalau ada faful. Takkan ya, ma premier potongnya sani. Sanwe, sumar city, awian ya ini. Ya ini atap nih polna voluan dia nuk tantan na. Inda itu polna paya baca. Hari amni cat pi volu dari. Sanwe tuh kenyang lah fair mege san pol sani. Sangi mate. Efata wanuska, wajata manti sipula. Out wanuska putih. Paul na paya baca maten ni, karena apa full tau? Itu sih aku urut, iya iya lain, lain. Eh baca nu watch, bola miss tiar pun mesti polti, botam saja bat. Eh baca pesoni seluar ekipan disiplin AFC. Saya mandu makum mana fanu, fana pila lawan colo. Iya bola ulah isti, mifoka yang colo, mana ekipan ni? Disiplin lalu. Foka imena. Foka lu imena. Iya, foka u konsa corner, corner. Corner uta kanne kepanne suka foto lu uta kanne rapia rapia lazan corner dia wona lu matsa bola mate tsemetin atawe de foka wutus tsemetin ataw foka wutus Tus, sanwe na tapi capol narulu. Tam nef tirana foluan ye neke pan disipula. Paul narufa na pli taf tirana faru. Tunggati yam ni aina tilu pol. Ye awam ni pelong. Pelong. Dari yam ni teo wari sane. Tom suari. Suari. Ye awam ni tafita. Dan ri yang kasih tahu tuh fatih wajah tiru wati lasa lu dia foka yang cuma pun tiap bone di Stefan namun tik mau kali bola utus mau kali bola utus eh Rani fan fan lah dia ya mana boka pilih Laura yang cuni ke pani di sini betul fan foka tolu imena dia pani dalam nafas tim lalu satu sini rapiah Cara yang kufu faham ni Stefan. Yang ada cara ni Stefan maka ni pol na. Yang rakam ni faham kisah ten. Stefan tak kafe Stefan nanya luan. Ya tiap ni touch. Lasa ni touch. Hari yang ni ya. Ya siak sarisan. Rafa yang ni is. Tak kafe am senin rip lalu mealatan. Ini amni suar, suare. Awam ni tewo, mit naban tiaban, mis kufra. Foto nata wit tewo. Palu, suar, pelon, pelon, tewo. Ya, firna corner sahun, sin fakasun desa kat corner. Corner ah, mana kepan ni? Yuska foot. Ini trapa ruang main pol sih, jangan bola mesum ni. Palu ambro polu, ini trapi. Sawu sawu. Itif tirana farua itu. Mitarca am isa masava, ti masava. Efa tran watch. Nikipan ni disipla FC. Paul na buluan ni mata ni mando, ini trapa telu. Ni Paul na faru mata ni rit, sambil trapa telu main folo. Ni Paul na fatir, mati ni Yasin na mizi na fa timi am timi apolo, har ni Paul na fa yeva tafara ni,
Maty ny lalaina mindritra fa 8 amby 50. Efatra no ohatra. Couvrant. Hodakany Rabia. Couvrant aty amin'ny ilany ankavanana aty, ho an'ny ekipan'ny Eusca Foot. Dia lazany couvrant. Mangataka misy aloha. Lo. Dia tsisy ny nombre tsara. Aty amin'ny Rabia ihany, izay vao raba aty amin'ny Tojo. Tsisy ny nombre mandeha bola Rabia. Dia amin'ny Balo. Tady an-tsoary, raba ny Tolotra. Ary amin'ny Mando. Mando andray. Mando andray aloha. Izy rery. Manome an'ny... Izy ny aloha, dia mbola tsara fa izay vao aty amin'ny... Yasekisa aty. Lasa aloha. Lasa aloha. Hors jeu. Hors jeu. Efa lasa ny baolina ary amin'ny... Robert ary amin'ny Blanc. Aty amin'ny Rabia. Rabia miakana moramora. Taka be ny Rabia amin'ny tany alohany aloha tsoary sa izy iny e. Tsy mivoaka tsara fandraisa baolina. Tady an'ny tafita ho aloha ao. Dia... Aty amin'ny... Yasina ndray baolina aloha. Mando. Yasina. Manerina kely dia ao amin'ny Tojo. Dia aty amin'ny Yasina. Yasina dia tsy mety ny Tolotra mahazo ko tofrao tokoa tsy kofrao fa Tosy. Eto amin'ny limy dia anina eto. Tosy. Dia miato kely aloha. Onja ampitsara satria amboarina kely. Misy toromarika sa ahoana? Tosy eto amin'ny lohan'ny ireny mety anina eto amin'ny mpankasarintsika mety izany Tosy izany aloha. Ho an'ny ekipan'ny Disciple FC lasany Tosy. Miarana fahadimy. Yasina dia raha vao mitombo Rabia tao tonga amin'ny Blanc ndray. Blanc moa dia efa ny alohany aloha tady an-tafita sy ry Tsoary. Mese couvrant ndray voadona tao aloha. I Rabia sa izy io. Dia i Rabia aloha baka ny couvrant. Ah tsy Rabia fa i larana fahadimy izany. Ekipa Roby, Roby. Ekipa ny Eusca Foot. Lasa aloha ny couvrant mandritra fahadimy amby enimpolo satria mbola tsy lasa tsara. Ny andro ny kiroka ngiapy tsara. Zany couvrant ny Roby. Mandaka dia any ampelatanan'ny Stéphane Mazatrany. Stéphane somary milavolavo aloha. Misy menjerany tsy aloha. Ny loha lahara ho an'ny ekipan'ny Eusca Foot ao vao. Dia tsipin'ny Stéphane moramora baolina. Tady amin'ny Rija dia efa lasa ary amin'ny Mando. Misy fahadisoana. Misy fahadisoana. Couvrant. Dia ohatran'ny hisy fanovana ve? Misy fanovana. Larana fahatelo no mivoaka ho an'ny ekipan'ny izy io izany aloha. Satria ohatran'ny sivy ambin'ny folo mety izahay. Ny fahatelo no mivoaka ilalanina. Dia miditra ny fa... Dia mivoaka ny fahadimy ambin'ny folo. Ny larana fahasivy ambin'ny folo dia... Isompa. Ary larana fa fito amby roapolo kosa irindry. Zany hoe nivoaka i Balo sy lalanina dia niditra Isompa sy irindry. Ho an'ny ekipan'ny Eusca Foot izay azo averina nanambara hoe nanamafy ny fanafihana raha tsotsotra kokoa izany mba hampihena aloha farafarasiny izao isa efatra no ohatra be izao. Eny amin'ny solaitra be. Aza aloha nitosy aloha. Sampa niza dia irindra ho an'ny ekipan'ny Eusca Foot. Lasa ndray aloha valapanafeny ekipa Disciple. Ao amin'ny raba tao amin'ny raha Rabia tao izany baolina izany aloha. Dia ary amin'ny tafeta ary dia mivoaka ho Tosy fotsiny. Tosy.
Zany hoe efa efatra ny fanivana pitanao ny ekipa nisoka foot. Efa nivoaka I Poussy, nivoaka I Tsila, nivoaka I Lalana, nivoaka ihany koa I Balo. Lasa no bol. Dia hoana, mandaka, mbola tsy mandaka Yasina. Yasina, mandeha varia amin'ny tosy, tsy mety ny tolotra. Zay vao rafa. Niditra kosa I Zomba, I Rindra, I Tsoary, ary Teo. Zany hoe efatra ny fanivana. Efatra ihany koa nisy. Eny amin'ny sorona be, karaza mafy ihany koa aloha. I Ritsy iny, ho an'ny ekipan'ny disipla. Atsiriza fa I Mena. I Mena efa nivoaka ka. Efa nivoaka I Mena aloha fa asana izy. Dia mahazo kofro, hay, inona I sary. Nitra fa sivy amby enimpolo isika zany hoe mbola misy raika amby roapolo minitra eo eo ty fidirana faharoa ity mahazo couvrant ny ekipan'ny Usca Foot ho takan'ny Blanc mampitongotra akavanana Usca Foot zay mbola tsy navita loatra eto nanakobana ny Arato nantsato be ambenan'ny Stéphane tantilady tolakandro ety. Ya ina kosa dia efa inefatra naka bola tany amin'ny Arato. Ana ny kofra dia tong tsy tots. Voka ny bola dia aty amin'ny Blanc tonga aty amin'ny Aina. Ya ina mandeha fa moramora dia aleo aty. Aty amin'ny Rabia. Rabia mandeha fa loha tany sa pasan tany loha. Tos tsy be kosany ry tafita. Eo ambany masony tsara panampy anao manosotra be ohatra tany loha dia Pazo fatsona ny ekipa disiple FC. Fatsona. Fatsona. Utakany fazella sahy ratsy fazella ka. Ohatra ny larana fadimy. Ah. Verina ry amin'ny Stéphane. Stéphane. Ary amin'ny Julio ary. Dia tongo tsy tafety sa izy aloha teo amin'ny Tsoary Tsoary tolotolotra avy aminareo teo amin'ny Tsoary any aloha eo miakana moramora aty amin'ny Rabia aty Rabia ihany miakana moramora efa aty amin'ny fanafihana avokoa zany rehetra zany tsangatady olo ao Ombizamba mandaka voaka ny tsatokazo dikazo mao gol dikazo mao gol fotsiny ho an'ny Stéphane ny baolina. Aty amin'ny larana fadimy ilay solo any mena teo. Tots. Tots, tots koa vava be avana aloha. Manao fahatsony tots. Tsy ny lona ony tsara. Fahatsona ho ahy tanana ka. Nandray baolina tamin'ny tanana. I Tojo dia efa orany reraka aloha raha fizerany any ambony kianja. Manaro baolina nefa tsisy tsisy hoe manembatsembana ngay Tojo e. Asana tokony efa hivoaka sa ahoana aloha. Karatra mena andray le izy ry avana satria karatra mahafaharo izy iny aloha hitafita ve iny hitafita karatra mena satria dia nanao fietsiketsehana oimpy tsara milalao folo zany ekipa nisoka foot satria dia tsy maintsy mivoaka ny kianja hitafita karatra mahafita ambin'ny folo. Ya wana lova dia ay stafit. Eva foka. Eva foka. Mlala o ful. Miisa efa efatra no hotra. Fanapakevitra tsara moa indravana karana mafaro an'ny tafita teo dia dikany karana mena avy hatrany. Karana mafaro dia voka I tafita. Iny amin'ny sary iny tafita avy atrany dia any amin'ny vestiaire na zany baolina aloha mitoy ihany rafa roa amby fitipolo setra tady andry asexa ny alohany aloha asexa tsy mbasempana ny Blanc ao ah faky tsara fandraisam-bolany Blanc
Mandeha franc aloha aho. Azaka azaka tsy mety ankolony ny Zompa. Dia any amin'ny Stéphane Nagatrany. Zay efa milalao ny famantaranandro. Mandeha fietsiketsehana. Efatra no ohatra ny isa. Mando dari manga Julio Julio di manga yan Verna ti am Stefan Stefana taka pia Stefana nya luan ta dandri Julio saran tulta tsim Verna pon lalu Mando Mando Stefan Stefana fa Julio Lasa dalu Lasa lu yan nauri la yasana Lasa lu yan nauri yasana di orje Second deal. Atiam ni plan. Plan zan ni tenam bansa di tenam arma plan dia ira kira kata ni boluan. Pa ni firm na futlar na full zake chain. Pa dia ni sang power luar dia ramat tult. Mang. Example. Awam ni lalain. Atiam ni tult. Pat tia lo tia rafa wasi miaka tangu Stefan dalo tia wa mene larna faro bro polo miaka tangu bro limi tangu kipa diska futelo tia rafa tom ni manga to miaka tangu bro bro nelo ari amdina naka pana nari kafi ari tia por tia mo tia won mirna chel tia fuka wutus fuka wutus Lasa ni toshe. Kroshe kele lute mula tsara fana pesa na kibani skafu tian. Ari amne rindari. Di misfatsun. Misfatsun na yu amni. Atsa sa meter tuyo mialan ni ses meter. Nani fats ni en na bifol meter ni fatsun na. Mane kip aru meter akose. Aru meter. Mane kipan ni. Jusqu'à foot. Lasa ni kufron. Ya wana. Lou. Mula tsim foka. Taka pe. Nyala tani am setom tout tau. Ya mula laki an dansa num pon. Taka pandrua ni. Ar te corner. Tsmaitsi mamoka ni pon lau corner ay Stefan. Kudakani blank corner, taka pol cuarin, ini udah skateri ane, ini balasan nung corner, dia ane amni Stefan na baca nung pol, Stefan na, paten rizlo, dia baca amni Rid, dia akan mudah-mudahan dekapan nih disciple FC, hari amni Julio. Julio Azaka Azaka Pia Julio Julio yana lo sisi mani bazia manis Demi tisa soma tsara Dima daga Dima atin daye Mate tsumat Tsumat ka Mufokan tsa tukazu Mesi fan Fana yana chuma nekipa ni disipula Mifoka Ila laina Dima foka yana chua itu tu sebenarnya lu fokal lu, mana kita ni disiplin life sih, sebab tarca am isa eva tra nuotra pisau, ini tra fa fiton fit polo isicha, itu yang ni el joko plus stadium bypass, tak kapol ni belang, tung tapi yang ni zalu zan karena fatir begitu tu. Tiap sampati, fokus utus, one uska foot. Lada ni kufralu, awal luau dia lu, fokus ukol, fokus ukol.
Dia kasih mau gol lawan Stefan. Ada mura-mura lo. Dia kipan di sipil FC mula tiam tanya aku. Yasun. Omni Yasex, Yasex hisir. Nasa Yasex curse. Ayo kontra Yasex dia won. Semat ria mana? Yasex arier entau. Ayo kontra. Pati fokan satu kas. Yene. Eva Eva lamun bola mat para sangen ora sorot meta nare na yane. Hin lai sare pati semat. Bola tau sanar bola lu ni arwan ni Yasun yaina. Saja tim pesau. Buka butuh sempol. Tuh sendiri. Ya parah pantai sempol san. Hati yang ini nanto. Manto. Hari yang ini. Sini wari. Di sini ada lo. Mandi mata ramis. Sur sur rai. Sumpuk pol. Lasau teras. Itu tunggal pol. Rafa di panasian. Yang kata mudah-mudah di kepan di komun Om di Tsuar Pak Jandri Ya kasih hati luat dulu Bola setungan bola Taka pengen luat nih Awun Tepur demo Di raksis ini Nung cara kontas Tau om di Tewo tau Hari yang Tsuar Tsuar Mantasa kawal luat Luan di Tuts Dian yang Stefan Yang nafaran di pun Nitra va fal pul sija bola mesi obni fulum nitra yo au tapta eti fitirana faruva eti efatra wane kepane ti sepa FC au tra wane ska fote alo lasa lefa nafian ya sex ari en right ya won tulta mura mura manto taka manto ke mat tim nu rai tim nu wat za fat tim nu wat matan manto en rai bola ravan Ini apa? Falpul. Inilah tul coba. Dia punya seksa ti. Ya seksa dia. Namanya ni Mando Futsuni. Mando dia melamna tim lamna pelatih Pencu. Bol na Faruin. Wan Mando. Mas Eva na tim mafesat jamis. Tim nuota pesau. Paul na faruan mandoin sati mando na pitani Paul na foluanin laila tanem na fatir tani in Paul na faruwazi nita fa falpolo timi mando timi disipla FC outa uska foot pap kita timi kipan komun nalu Anda luan Pak Henry sampai sah Teo Teo mat bersyuka samat matur pol mat tim nurai iza namun pola telu wajar ni lara nafasif saya selu nafasif dia pasti lebih follow sampai nafatan ni pol lawan iskaput Nitra baru am Falpul. Tanwe Raiwan Sampa. Raius Kafuti. Timu Antisipul. Pol Lain na pesau. Nueva Mat. Nueva na pcupa. Nani ratu tam tian ruane telo san. Isani matsa isan pe paun na pe indin. Aku tan lai fals rai. Dewa menitia kita sini 5FC Fai ini utan ini koferos safarat sana Koferos nor Fai titia enna serai Ye tim nurai safat Tim nurai Sanwe Mila itu Tuf ya isana tenis Ranisa lu fambola campurai Fai tenis dia yen Iset Mana finis kafuta lu Ada kasa kau lu wow Lu Tutur pian Stefan nanti kufro masuk kufro
Masku frani ke pandes kafote foto no Stefana. Fanu vana yan cholo farapara ne gambo zo. Vane ke pandes kafote. Taza na imyo makoma nao e manapi. Hanapi ireo planana manena bolchanza i manapi. Refa baka fotona foye. Ifoka kosa nefa dimy amby roapolo lera kelikely eo. Zany hoe ivoaka i rabia fa mbola miandra aloha setra. Itery baolina maty fesika sahoana aloha. Mivoaka aloha e rabia de mety tsy manapy satria miato kely eny ambony janja afaka mijery baolina maty sika aloha. Anakenina baolina maty teo ijery baolina maty vitsivitsy sika aloha. Ino lay baolina fa dimy sa fa efatra fa dimy ho an'ny ekipan'ny disiple matin'ny manto sa fa efatra faefatra angamba satria mbola nafaty hafa manto. Iny kosa lay baolina tokana ho an'ny ekipan'ny Yusuka Foot matin'ny Zamba dimy noray be zao ny vokatra mbola tsabonao aloha. I Stefano zay tsy azo avoaka satria mpianjatokazo amin'ny te fidirana faharoa ety mitera fa dimy amin'ny valopolo satria dimy dimy ho an'ny disiple FC aotra ho atsaotra kosa e ray e ray ho an'ny Yusuka Foot efa namondray ny Yusuka Foot. Mbola misy eo amin'ny dimy minitra eo vao ifarana te fidirana faharoa ety. Tsy maintsy taperina ny baolina na dia efa mitaritra misy adimy aza ny ekipa ny disiple. Iny kosa baolina matin'ny ihany iny matin'ny Iasina. Ie Iasina iny zany hoe raha matin'ny Iasina zany a tany amin'ny minitra fahadimy amin'ny dimapolo tany iny baolina fahatelo iny. Iny indray lalaina baolina fahadimy iny iny lalaina fahefatra fahefatra iny minitra fa valo amin'ny dimapolo navatra lalaina iny baolina fahefatra iny. Mivoaka i rabia dia niditra i manapy hanapy ireo namany any ambony kianja. Mariana mova dia milalao folo ekipan'ny Yusuka Foot satria dia nahazo kalatra mena i tafita larana fafita ambiny folo nahazo kalatra mavo anakiroa dia tsy maintsy nandao ireo namany mahatonga ny Yusuka Foot milalao folo any ambony kianja. Dia kazomao gola ho an'ny ekipan'ny disiple zay azo atao hoe manimanitra sa misa telo e raha tsy misy ny fahagagana dia ho azo nisa telo ho an'ny ekipan'ny disiple amin'ity alahatolakandro telo mitaritra amin'ny isa dimy no iray izy mbola misy eo amin'ny efatra na dimy minitra eo ny fepotoana radalany any ambony kianja aloha aty amin'ny lanaanyfolo Zamba Zamba dia tsisy nino mpitsara aleva taty amin'ny teo teo mazatsaka bolao any ambony tsy valakazo zay vao manafitra dia manafitra ny ekipan'ny Yusuka Foot inona izy iny fa any ambony tsy valakazo misy fanovana ihany keo aloha any ekipan'ny disiple mivoaka aranava valo amby roapolo zany mano disiple dia Ritza Ritza zay somary fanatentana kely botabota kely dia miditra kosa ny fahaefatra amby roapolo fanovana fahaefa fahatelo iny ho an'ny ekipan'ny disiple tamin'ity fidirana faharoa ety avokoa zany rehetra izany efa lasa no baolina ho an'ny ekipan'ny disiple aty aloha aty any aloha any tady andry Iasex dia tsisy nino mitsara misy ka misy fahadisoana kosa e voadona tao Iasex Iasex no loalarana mpanafitry mpamono baolina ho an'ny ekipan'ny disiple any aloha zany dia efatra miralabe zao no napety baolina ho an'ny ekipan'ny disiple tami'ity androandroany ety mbola tsy tapitra amin'ny baolina aloha daka be tsy ao nivoaka nytsatokazo daka ny larana fahatelo iny nitra fa valo ambe valopolo isetra aty amin'ny manapy
De verno amin'ny blanc. Blanc. Taka be amin'ny blanc fa dia andeha sambana no hoany sy ry zanyev. Ah sambaka fa tsy sambana no. Ya ka tsy sambana tao. Manapy. Dia any amin'ny aina vetrany. Ya aina dia fa indimy. No nakany baolina tanaty aratony androany. Blanc. Blanc mandefa nalohany no fa dia andeha sambana. Etsy azo bola ao tosy maneke pane isika foty atrany lasa tosy ao amin'ny teo ao sa tazana teo dia aon sey vo teo kay aty amin'ny rena kavanana ty raha vao azy lasa ndray lo aiza ny fahatsona kosa tona be tona be fahatsona zany ny apitsara Nita va sivy amin'ny valopolo sitra. Mety dia ho lava raha ny fepotoana fanampiny. Mety dia ho lava satria marina hoe maromaro ny fanovanana fa mety eo amin'ny telo na efatra minitra eo. Izay fepotoana fanampiny izay efa mandeha aloha ny baolina fa ahoana. Ndraso aloha ny jiaby tsara. Mandeha ihany koa aloha ny toromarika ho an'ny mpanazatra. Ekipan'ny Yosika Foty. I Tekera. Zany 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 lela mitonena nareo izy fa mbola be na lao avy lasa ny fahatsona aty amin'ny fazel fazel miakatra moramora dia aty amin'ny larana fahatelo aty efa tapitra ny lera dia firy ny fanampiny miandry sika satria tapitra ny sivy minitra vonon'ny fanampiny telo minitra fitoana fanampiny amin'ny fifidirana faharoa ety Adeva tapitra ny fepotoana ara-dalàna mbola misy telo minitra dia ho tapitra hitondra lao telo manampy ny ekipan'ny Yosika Foty misy fahatsoana misy fahatsoana ho an'ny ekipan'ny Yosika Foty ny coufran saky andeha raha ty amin'ny blanc blanc olota dia ny sampa sampa ihany dia mandaka dia mitona tamina mpiandry vodilara ny zany aloha aty amin'ny teo aty mbola tsy avoaka amin'ny baolina teo dia voka ho tosy sa corner tosy ay coufran kay misy coufran kay dia teo ny takany coufran aza coufran aty amin'ny blanc Blanc, mandatsa ka olona tany sampa. Makamaka panao ny rindry. Zay vo raha mbola tsara. Miala tany amin'izay hoe tojo. Asexa, tiazo ny asexa mponi. Aty amin'ny teo. Tsoary, tsoary. Tsoary manome ho aloha ao. Teo, lasa amin'izay. Mandaka dia ahoana dia any ampilatanan'ny Loletoana. I Stefana no maka ny baolina. Sady efa mandanindany lera ihany ko mandanindany lera Stefana dia misy menjera koa loha misy menjera ao ho an'ny ekipan'ny Disciple FC mbola misy ray minitra Mbola misy ray minitra vao tapitra ny lalao ty fa tsy kivikivy zany eny ambony kianja. Dimy no ray be zao ny isa. Mazevatra. Mpampikitra dimy ny ekipan'ny kommune aloha tamin'ity androandroany ity. Manimanitra anisa telo ny ekipan'ny Disciple FC. Aorian'izay telo amby sivifolo, roa amby sivifolo minitra. Inalaovana izay efa homantsika ihany koa aloha ny sarin'ireo baolina enina maty rehefa avy eo. Rahantsika mijery vao tapitra ity lalao ety dia lasa aloha ny tosy saika andeha lao aloha ao teo maty roa maty ny teo roa any Yosika Foty dimy ho an'ny Disciple baolina fito zany androany maty eto fito be zao maty ny teo ny baolina amin'ny rahafahatelo amby sivifolo efa tapitra ke zany lera e teo mihitsy tsara tare tsara tare
Ruan isika foty, dimy an disciple. Bolna dimy zany tamin'ny fidirana faharoa ty ange. Dia bolna roa tamin'ny fidirana voalohany. Satria nisa dia roa loro tamin'ny fidirana voalohany. Lazany bolna loa. Efa miandry sika. Tapitsany lalao. Dimy ho an'ny disciple. Roa ny isika foty. Bolna voalohany aloha. Dia matin'ny nando. Nitra fahatelo. Tamin'ny fidirana voalohany ho an'ny disciple FC. Ny bolna faharoa kosa matin'ny ritsy. Nitra fahatelo ambin'ny folo. Zay izay zay. Roa no ohatra. No niatona tamin'ny fidirana voalohany. Ny bolna fahatelo. Dia matin'ny hiasina ho an'ny ekipan'ny disciple nitra fahadimy amby dimapolo. Ny bolna fahaefatra matin'ny ilay bolna voalohany iny. Matin'ny Nando Mando ho an'ny ekipan'ny disciple. Ny bolna fahaefatra dia matin'ny Mando ihany koa ho an'ny disciple hatrany. Ny bolna fahadimy dia matin'ny Lalaina nitra fahavalo amby dimapolo. I Mando Ritsa Yasna Lalaina ireo namono bola ho ekipan'ny disciple. Ary iteo si sampa kosa ho an'ny ekipan'ny isika foty dimy no roa. Mijery ny bolina matin'ny asantsika zao aloha. Bolina fahatelo iny ho an'ny ekipan'ny disciple iny matin'ny asina iny plate pied. Iny ny bolina fahaefatra matin'ny Lalaina nitra fahavalo amby dimapolo. Efatra no ohatra teo nisa daka tsara dia tsara ho an'ny Lalaina zany bolina fahaefatra izany. Ny bolina fahadimy dia matin'ny Mando tolotra avy aty amin'ny Asexa zany hoe ray roa somary taratara kely. Iny ny bolina fahadimy iny matin'ny Mando. Bolina faharoa ho an'ny Mando iny androany. Iny koa zany bolina voalohany ho an'ny Zampa ho an'ny isika foty nitra fa valopolo tany hoany faharoa amin'ny valopolo tany hoany roa amin'ny valopolo mihitsy. Ary ny farany dia bolina matin'ny Teo dimy no roa. Zay ihany koa no afaka ny roa sandroany fa dia veloma mandra-piona mandra-piaino ho amin'ny afara koa veloma aby.